Dia vavaky ria isaotra an'Andriamanitra. Isaotranao zay Andriamanitra raha eo dia anao ilay Andriamanitra Abrahama sy Isaka ary Jakoba. Noho ny famindraponao sy ny fitahiana izay nomenao anay ka natratraranay ity andro sabata androany ity. Eto Ambohimandroso izahay no manompo sy mideranao. Misaotranao narovanao anay tamin'ny arety mandringana dia ireny aretina Covid-19 ireny ka tsy maty fo amanay zay na dia mafy aza. Navilinao lalana tsy navelanao hiatraika tamin'ny tokantranonay zany. Eny ary fa na dia nandalo ary zany tamin'ny tokantranonay dia afaka tamin'izany aretina izany izay. Ka tratry ty taona 2024 mifankahita tafy eto indray. Noho izany fitahiana sy fanambinana nomenao anay zany Tompo dia nitondra ny fanatitra indray zay sy ny fahafolo-karena sy ireo fanatitra hafa ho fampandrosoana ny asanao. Teninao dia manao hoe vaako ny varavaran'ny lanitra ka androtsako fitahiana feny ambiampo anareo. Hoy ianao Jehovah tompony maro. Ao asiko teny mafy ny valalatsy ny mba nivokatra reo ka dia avanim-bozy ataonareo rehetra. Ny fidiram-bola rehetra, ny asa mandraraha rehetra. Eny fa na dia tsy manana asa aza dia omenao fitahiana miavosa. Dia ho tahinao ny voakanao izay tsy mba nanaka tolotra Tompo ka ho ambininao amin'ny herinandro vaovao indray mba hitondra mpifaliana aminao amin'ny herin'ny toy izao. Koa dia raha izy izany mba ho andrakasitrahanao amin'ny seza fiandriananao. Dia mitenena ary amin'ny alalan'ny vaky tenin'ny soratra masina izay mivakiana tao fa mihaino izahay. Anaran'i Jesosy. Amen. Dia manasa antsika ary mba hamonjy toerana izany. Régionaly n'Ambatolampy, paroasy efatra ny eto Ambohimandroso, Antanifotsy, Batolampy, Antanamalaza. Miarahaba antsika rehetra satria dia izao tsika vao mifankahita amin'ity taona 2024 ity. Dia mahafaly ihany miarahaba antsika rehetra tratry ny taona amin'izao andro sabotsy izao na sabata eto Ambohimandroso, sady miarahaba antsika vahiny rehetra koa namaly ny fanasana amin'ity andro androany ity satria dia 20 taona ny fiangonana régionaly n'Ambatolampy. Raha zaza teraka tamin'izany, raha zazavavy, dia nakamarony zazavavy raha 20 taona zany dia efa nanambady, efa niteraka daholo. Na misy niteraka nanambady, io koa moa tsy ilaozany zava-misy fa mba misy koa niteraka tsy manambady fa tsy voatery hanambady daholo ny miteraka. Ka normal raha nisy paroasy efatra ny régionaly n'Ambatolampy satria mamokatra miteraka zany. Koa dia miarahaba antsika tratry ny taona 2024 satria dia izao tsika vao mifankahita. Arabaina manokana ireo solitena izay tonga eto, ao ny radio RSF Ray aman-dreny Julien. Tena namana akaiky mihitsy izy io, ary izy dia olona mitsiky lava mihitsy izy io, ary izy rehefa mitsiky dia misarima mihitsy izy, ary mahafinaritra dia mahafinaritra mihitsy izy io satria dia tena olona mitsiky lava izy, fa izy tsy mba olona monjomonjo lava. Ary dia mpiara-miasa amin'ny pastera mihitsy moa izy io na amin'ny radio saoranazy manokana izay mampandroso ny hafatra amin'ny radio ao na dia tsika eto Ambatolampy, Ambohimandroso, fa hatramin'izay nahafantarako azy ka izay niaonanay tsy mbola nahita azy io tezitra. Ary tena ray aman-dreny mitsiky lava, mba manaova fiainana ohatr'izany koa tsika, mba mitsiky lava fa tsy mimonjomonjo lava. Mahasosotra mihitsy ingizy mijery an'ireny vady mimonjomonjo lava reny ao an-trano. Vao miditra ianao dia voatra ny tsy tehiditry ny trano mihitsy vao mahita ny molony ohatran'ny bifiteky. Fa ray aman-dreny Julien indray attention mon ami. Dia mahafinaritra izy, mankasitraka azy. Ao koa ny solitena ZVFM miaraka amintsika eto, ao ireo solitena avy eo amin'ny commune, ireo mpitandro filaminana izay miaraka amintsika eto satria 20 taona. Izy batisa atsika rehefa avy eo. Tadidiko tsara tsy haiko tany amin'ny 2000 firy tany angamba, 2004, 2000 vao aloha mbokatra. Nisy ilay nanao batisa tary amin'ny izy iny
Dia lolona voalohany, lolona fitopolo, vokatra voalohany tamin'ny apokalipsy mitsangana kely lolona, izy moa narany lolona toy moa Randriamanantena Honoré, izy ny vokatra voalohany teto, dia voafidy lolona fitopolo koa izy, io ny garatiny efa mipetraka io. Kasitraka lolona misaotra anao. Nanao batisa tamin'izay tena ririnina, ary zao ary mbola tsy dia tena amerika, fa tamin'izay tena amerika be mihitsy ny andro. Fa za manao kiraro bakiraro triple nanaovako tamin'izany, satria mangatsika be, fa mbola maheno ihany, ohatra misy fantsaitra be da be manindrona zany lohatongotro rehetrarehetra, nefa mbola hiditra ry anatin'ny rano ry anao batisa. Dia tamin'izay ny voady mandrapafoana ny tany sy ny lanin'ny ranomasina ho dia tsy hanao batisa amin'ny andro ririnina aty Ambohimandroso itsony ary dia tsy tafaverina tetsony nanao batisa tamin'ny ririnina, fa arakaraka ny nanaovako voady tamin'izay lasa tany Frantsa tany amin'izay atao orinan'izay, ririnina koa ny andro, ary lanezy glasé be mihitsy no tsy maintsy nanao batisa. Zay mba mivadivoady fahatany ianao rapasy, fa tsy mety zany. Fa dia isaorako Andriamanitra aloha fa mbola tsy tafaverina nanao batisa tamin'ny ririnina teo Ambohimandroso tsony fa angamba amin'ny fahavaratra vao tafaverina. Kefa manomboka ny ririnina eto ka raha nanao batisa soa ihany, fa efa misy relève ao. Ka dia misaotra anao pastera, ny solo ny akalana amin'ity andro mangatsika ty. Ka dia maherezy ianao zany ianao batisa, fa ny vavana mba ho vitsivitsy no atao. Fa raha maro no atao batisa amin'ity ririnina ity, mivainga anao dadapasy, mihitsy anao dolo ny volony, joro ny volony efa manomboka lasa. Iny ny azonao atao amin'izany. Ka dia miaraba antsika eto Ambohimandroso Ambatolampy sy ny paroasy manodidina rehetra, tana malaza, tany fotsy, Akifafa, eto koa ny Akifafa, Akifafa, Behenjy, eto koa ny Behenjy, hitako ny olona, azy moa olona président Behenjy tao, izy io hitako, izy sy mivadiny ao amin'ny tanàna. Zay no ela fa andetsika hiroso amin'ny hafatra. Misy voasokafana ny andrano fito. Ka tsy hain'ny paster hono na eo ry zalahy, raha mbola lasany Tsirabe. Mbola tsy tonga zany ny andrano fito, fa mbola ny andrano 5 no tonga eto toerana amin'izao fotoana izao. Afinaritra zany. Ka ovitintsika vetivety aloha ny resaka nyresantsika tamin'ny heriny, satria ty hafatra renesantsika ty toriteny atao androany ity moa dia mandeha eran-tany. Mieno zao hafatra zao zareo any Afrika any amin'ny RDC any, zareo any Comoro any La Réunion, any Maurice, any Mayotte, any Seychelles, any Paris, any Indonésie, any Allemagne, any Belgique, any Canada, any États-Unis. Dia misy vahoaka maro mieno izao hafatra zao. Ankoatrantsika eran'ny Madagasikara sy efa mieno azy, ko dia miaraba reo vahoaka rehetrarehetra reo manaraka amin'ny televizion, amin'ny FB, mivantana ny toriteny avy ety Ambohimandroso indray izay no mitondra ny hafatra maneran-tany. Ny hafatratsika tamin'ny heriny dia ny hoe izaho ozy izy Jesosy no mofo minaina izay mihinana ny nofoko sy misotro ny rako no mianana fiainana mandrakizay. Tezitra ny olona tamin'izany, teniteny foana le rangahy, atahoana ny fihinana ny nofony, atahoana ny fisotro ny rany, ho ampy olona firy ny nofony ty rangahy, ary tsy ny ray aman-dreny ny vetsy ato amintsika etoko noana izy milaza hoe zany mofo nidina avy any an-danitra. Dia tezitra ny olona dia ny monomonina. Inona ny antony? Ny antony dia ny hoe hoy Jesosy hoe mahadiso hevitra nareo ny tsy fahalalànareo ny soratra masina. Mahadiso hevitra nareo ny tsy fahalalànareo ny soratra masina. Dia zay tokoa no nadiso hevitra ny olona, satria tsy malala ny olona fa i Jesosy Kristy miteny hoe zany mofo avy any an-danitra io, hoe izy ilay teny n'Andriamanitra tamin'ny voalohany ny teny, ary ny teny tamin'Andriamanitra, ary ny teny dia Andriamanitra. Ka io teny io dia tonga nofo, nalefa n'Andriamanitra tetỳ ambony tany, noforonony nataony olombelona, dia nampidiriny tao anaty kibon'ny Maria. Dia bevoky Maria nefa tsy mbola nahalala lahy, ary na Josefa vatiny aza dia saika ametraka azy mangingina, satria hoe nibikina i Maria, nefany za tsy mbola nalala azy akoriny, tsy mbola nikitika akoriny, ary na ny ravitsofiny, ka hoana izy no bevoka.
Dia hoy ny anjely tamin'ny Josefy hoe aza matahotra mampiakatra azy ry zandry kely. Fa ny zaza ho kibony dia avy amin'ny fanamasina. Dia nanaiky Josefa hoe tsisy olona anana vady zany mananjanaka avy amin'ny fanamasina zany afa-tsy za rery. Dia niteraka an' Jesosy i Maria, ilay tenin'Andriamanitra tamin'ny voalohany ny teny, ary ny teny tamin'Andriamanitra, ary ny teny dia iza? Andriamanitra. Dia Maria zany niteraka ny tenin'Andriamanitra dia lasa renin'Andriamanitra zany Maria, satria niteraka an'ilay teniny tety ambony tany. Izy ny olona ng'Andriamanitra miteraka, ng'Andriamanitra manana reny. Fa noho tsy fahalalàn'ny olona ny soratra masina dia lasa ataon'ny olona tsinotsinona aza i Maria renin'Andriamanitra amin'izao fotoana zao. Fa mbola misy fiangonana mbola miazona an'izay foana hoe Maria renin'Andriamanitra izay, satria dia raha tsy nisy an'i Maria tsy tonga teto ilay zanak'Andriamanitra, ilay tenin'Andriamanitra. Zavatra ngeza be zany. Dia noho ny tsy fahalalàn'ny olona ny soratra masina dia hoe aiza ataona ny fihinana ny nofonao, fa ianao ny nofo nidina avy any an-danitra. Tsy fantan'ny olona fa izy ilay tenin'Andriamanitra tonga nofo niaraka tamintsika teto. Vokatr'izay ny monomonina ny olona, ka rehefa ny monomonina ny olona dia nandray ohatritsika hoe ny monomonina ny olona tany amin'ny andro ny zanak'Israely dia tezitr'Andriamanitra. Satria izy ny olona ndaontsika hitady mpitarika ho tsika fa tsy izy tsony rangahy io aloha mitady mpitarika vaovao, fa tamin'ny voalohany Mosesy no izy fa teoriana rehefa nandeha teny an-dalana teny tsy izy tsony io hitondra antsika ty amin'ny fahoriana sy ny fahafatesana. Dia tezitr'Andriamanitra dia hoe areo ny monomonina tamiko reo mikely indrindra 20 taona ny miakatra dia tsy tonga any amin'ny tany Kanana izay nampanantenako azy. Fa ny taranany no hiditrany. Ina moa tonga ny olona monomonina sy tafitoina tamin'ny Jesosy dia noho ny tsy fahalalàna ny soratra masina. Be da be zavatra rehefa nazavaintsika tamin'izany fa andehantsika hiditra amin'ny hafatra amin'ny androany indray. Ao amin'ny Matio 7:20 ny perikôpantsika. Matio 7:20. Rehefa mamaky an'io tsika dia misy zavatra miverimberinao, fa mety tsy voatsikaritsika ny zavatra miverimberinao fa andao horaisitsika aloha ilay tena vaky tenin'ny perikôpa ilay 4:7. Ny lohateny dia hoe amin'ny 7:20 dia hoe fanoharana fito izay nataon'i Jesosy. Dia ozy amin'ny 4:7 ary ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny arena nafenina tany an-tsaha izay hitan'ny olona, ka dia nafeniny ary noho ny hafaliany dia lasa nandeha izy ka nivarotra ny fananany rehetra dia nividy izay izany saha izany. Ity fanoharana fito ity zany dia miresaka fanjakan'Andriamanitra tahaka ny, ohatra ny fanoharana voalohany moa dia miresaka ny amin'ny mpamafy izy, fa raha nanomboka tao fanoharana faharoa izy amin'ny 4:20 dia miresaka hoe ary nanao fanoharana hafa koa tamin'izy ka nanao hoe ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny lehilahy anankiray izay mamafy voatsara tany an-tanimbary. Milaza fanjakana ny lanitra. Amin'ny fanoharana fahatelo 1:30 ary nanao fanoharana hafa koa izy tamin'izay ka nanao hoe ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny voatsinapy izay nalain'ny olona ka nafafy ny tany an-tsaha. Ny fanjakan'ny lanitra tahaka ny voatsinapy. Fanoharana fahaefatra 1:30. Ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny masirasira izay nalain'ny vehivavy anankiray ka nataony tao amin'ny koba in-telon'ny famarana marabazony masirasira azy rehetra. Fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny koba, tahaka ny masirasira izay nalain'ny vehivavy anankiray ka nataony tao amin'ny koba in-telon'ny famarana. Fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny fahadimy 4:20 amin'ny perikôpantsika io. Ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny arena nafenina any an-tsaha izay hitan'ny olona ka dia nafenina, ary noho ny hafaliany dia lasa nandeha izy ka nivarotra ny fananany rehetra dia nividy zany saha zany. Ny fahaenina 5:20 fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny mpandranto anankiray izay nikatsa vatosoa, ary rehefa nita vatosoa iray sarobidy izy lasa nivarotra ny fananany rehetra ka nividy azy. Ary ny fahafito 7:20 ka hatramin'ny 7:20 ary koa ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny arato tariana izay nalatsany tao anaty ranomasina ka navorony samy hafa karazana rehetra. Ary rehefa feno izany dia notariny eny an-tanety ka dia napetrany ny olona ka nifantana ny tsara ataony ankarona fa ny ratsy nariany.
dia tahaka izany no atao amin'ny fahataperan'izao tontolo izao. Hivoaka ny anjely ka navaka ny ratsy fanahy hisaraka amin'ny marina. Dia atsipy any amin'ny fandoroana lehibe mirehetra hafa izy, any no isy ny fitomanina sy ny fikotroanify. Ndindraiky amin'ny telopolo. Efa azonareo ve zany rehetra zany e? Dia hoy ireo taminy hoe ahoana izy le olona? Mba ataovy mafimafy hoe efa azonareo ve zany rehetrarehetra zany e? Ka mbola tsy azonareo izy to matonda nareo tsy niteny mafy fa mbola lozanareo mijerijery ahy eto fotsiny. Fanjakan'ny lanitra. Izany hoe ny zavatra ho resahantsika eto androany zany a dia ny fanjakan'ny lanitra. Dia zao tamin'ny herintsika dia nilasa hoe mahadiso hevitra nareo ny fahalalana ny soratra masina. Zany hoe be da be koa zany ny olona ho diso hevitra noho ny tsy fahalalana ny soratra masina, dia tsy zavatra fantany zany fanjakan'ny lanitra zany. Iza ny président amin'izany, iza ny premier ministre amin'izany, iza ny ministre, iza ny chef de région, iza ny chef district, iza ny be ny tanàna, iza ny lehibe ny fokotany. Rehefa tsy mahalala soratra masina aloha dia tsisy fantany zany, dia diso hevitra ny amin'izany. Ary tsy hitany akory hoe aiza ny lalana makany amin'izany, inona no atao tongavana zany fanjakan'Andriamanitra izany. Ka raha vao miresaka antsika hoe fanjakan'Andriamanitra dia misy président ao zany. Dia iza no président ao? Dia andao roa jereva antsika ny soratra masina. Apokalipsy toko fa 1:12. Apokalipsy toko fa 1:12. Vakitsika manomboka ny 5:12. Apokalipsy toko fa 1:12 ny 5:12. Iza ny président amin'izany fanjakan'ny lanitra izany? Zao ny lazainy ny 5:12. Ary ny anjely fahafito nitsoka dia nisy feo mafy tany an-danitra nanao hoe ny fanjakana amin'izao tontolo izao dia efa lasa ny tompontsika sy Kristy iny, ary izy no anjaka mandrakizay. Ny fanjakana amin'izao tontolo izao dia lasa ny tompontsika sy ny Kristy iny, ary izy no anjaka mandrakizay. Lasa n'iza ny fanjakana? I Kristy zany no inona? Izy ny président. Fa président ny firenena izy ary izy amin'izany. Aiza izy no président any États-Unis sa any Chine sa any Frantsa sa any Russie sa any Ukraine sa eto Madagasikara. Apokalipsy toko fa 7:12 mamaly an'izay. Apokalipsy toko fa 7:12 ny 9:12. Apokalipsy toko fa 7:12 9:12. Iza le président dia aiza izy ny anjaka any amin'ny firenena izy? So dia mba eto Madagasikara. 9:12. Ary manana ny anarana voasoratra amin'ny lambany sy ny feny izy manao hoe mpanjaka ny mpanjaka sy tompon'ny tompo. Izany hoe ty président ty zany a dia tsy président ny frantsay, tsy président ny amerikanina, tsy président ny rosianina, tsy président ny Côte d'Ivoire, tsy président ny Ukraine na président ny malagasy, fa président rehetra. Izy zany ny président eto amin'ity tany ity a eran'izao tontolo izao. Dia meo voninahitra zany io président io. Izy no président. Zany hoe ao amin'ny fanjakan'ny lanitra io zany a dia misy président ao. Dia zay nge mahagagana an'le olona miteny le mpitory filazantsasany reny sy ny olona ao am-piangonana milaza aza miresaresaka fa politika sy fanjakana zany fa tsy mandreraka ny saina zany e. O ramatoty, o rangaty, ny fanjakana ane ka nilazain'i Jesosy ety an-tany ka hatraiza hatrany an-danitra. Dikan'izany raha iresaka fanjakana ianao zany a dia tsy misy an'izany hoe resaka fanjakantsika fa tsy miresaka politika. Tena olona tsy mahay soratra masina, diso hevitra ny olona milaza an'izany noho ny tsy fahalalany inona ny soratra masina. Fa zany fanjakana zany a dia fanjakan'ny lanitra ary misy inona ao? Misy président. Fa io président io dia président ny fiangonana rehetra, fa président ny firenena rehetrarehetra, président. Ny présidentsika zany ny président dia Kristy. Ny président Joe Biden zany a dia Kristy. Ny président ny Ukrainianina zany dia Kristy.
zay misy nyainyainina rehetrarehetra zany dia ny président dia Kristy. Kristy ny président rehetra. Za zany raha sanatry ny vava ka lasa président koa de ny président koa zany izy Kristy. Tsy ny président amérikanina ny président koa na ny président rosianina fa izy ny président ko izy Kristy. Ianareo efa tsy ho président de efa mazava ho azy fa ny anareo de efa iza zany. Ny tsika eto zao ny présidentsika de izy ny Floandry Rajoel, na mety aminao na tsy mety anao izy ny président. Ny frantsay dia izy ny président. Macron sisa ka zao rehefa apetraka ny président azahoan'ny fanjakana de tsy maintsy efa misy manana fanjakana eo. Zay izy vao hitraka fanjakana. Foana ny fomba fakana an'io fanjakana io no lazain'ny baiboly azy. Any amin'ny Mateo tsika 2:1. Mateo 2:1. Ahoana ny fomba fakana an'io fanjakana ny ampelantanan'ny olona. Ahoana zany nakany Kristy io fanjakana aty any États-Unis, any Russie, any Afrika, aty Europa, aty Azia, samy misy président daholo reo. Ahoana ny fomba fakana andreo? Mateo 2:2. Andininy 12. Mateo 2:2. Andininy 2:12 sy 12. Andininy 2:12 sy 12. Zao vaky teny ato. Mateo 2:2. Andininy 2:12 sy 12. Lazaiko aminareo marina tokoa amizay teraky ny vehivavy tsy mbola nisy nitsangana zay lehibe noho ny Jaona mpanao batisa nefa ny kely indrindra amin'ny fanjakany lanitra de lehibe noho izy. Ny kely indrindra amin'ny fanjakany lanitra de lehibe noho izy. Zany hoe misy olona fohifohy 1 metatra zany amin'ny fanjakany lanitra, i Jaona mbola latsaky ny 1 metatra. Raha misy ngeda be takaninina ety ambony tany, Jaona ny lehibe indrindra fa any amin'ny lanitra izy ny kely indrindra. De enao zany inona indrindra enao zany ray zany. Andininy 12. Ary hatramin'ny andro ny Jaona mpanao batisa, hatramin'ny andro ny Jaona mpanao batisa ka mandraka ankehitriny ny fanjakany lanitra de rombaina ary mpandromaka makazy akeriny. Ny fanjakany lanitra de rombana fa ny mpandromaka makazy aninona manonga mpanjakany ane zany. Fa attention mon ami so de tsy azo tsika ny dikan'izany maka fanjakana akeriny zany. Zany natao hoe manonga nini zany maka akeriny zany, manonga mpanjakana. Tonga de alaina akeriny any amin'ny 13 mai fotsiny ny fanjakana. Mpandromaka makazy aninona izy. Ary vahoaka maro no maka an'izany sa vitsy? Maro. Zany mampatonga an'ireny tolom-bahoaka teto amintsika reny. Ny angany tolom-bahoaka tamin'ny 72. Nakakeriny inona zany ny vahoaka? Fanjakana. Zay mbola 12 taona tamin'izany. Raha amareny Julien mety efa 12 taona ianao tamin'izany. So de alolo teriterina kely indray raha amareny Julien so de miesiny eto izy ka kakany olona eto. 12 taona zay tamin'ny 1972. Efa nahita tsara an'ireny fihetsiketsehana reny. Faniverina indray ny fanonganam-panjakana taty amin'ny 82. Fa raha aveo niverina indray tamin'ny 89. Niropaka daholo ny olona nakakeriny ny fanjakana. Vita koa ny fitondran'ny amiral Ratsiraka tamin'ny 91. Nalainy ny olona akeriny. Nonga koa ny 95. Voan'ny épaissement koa Zafy Albert, député solotena ny vahoaka nakakeriny ny fanjakana koa. Verina indray ny Flora Ratsiraka. Nalainy Flora Valo manana keriny koa tamin'ny 2002 ny fanjakana. Mpandrombaka atao amin'ny 13 mai. Vahoaka zany nandrombaka fanjakana zany. 2002. Rehefa tonga ny 2009 nalainy rahalahy akeriny koa ny fanjakana Ravalo. Tonga koa fakana akeriny ny fanjakana. Vita koa ny Ravalo. Tonga koa tamin'ny 2018 raikitra koa ny fakana akeriny tao amin'inona 13 mai. Lolona 70. Ay député 3 mako fa tsy lolona 70. Député 3 70 nakakeriny inona koa
ny fanjakana. Zany fanjakana io zany raha tia azo azy zany dia alaina inona izy. Hatrany fanjakana inona zany? Hatrany fanjakana lanitra, alaina keriny. Zany hoe tsy maintsy misy vahoaka miandany aminao ao zany misy vahoaka miaraka aminao zany akakeriny fanjakana lanitra. Fa tsy marina ve zany? Tsy maintsy misy vahoaka manao inona zany? Propagandy. Satria andeha fifidianana amin'ny taona ho avy zao andeha ninona? Fifidianana. Raikitra indray propagandy. Rehefa anao propaganda rehetrarehetra zany dia mieritreritra ny aka inona? Aka keriny fanjakana. Fa mbola fanjakana izy moa alaina keriny io aloha. Eto. Deus izy Jesosy ny eto tany ary alainao ankeriniko ny avy eny tsy mbo alaiko aninona koa. Alaiko akeriny koa ny ny olona mandrombaka, tena mifandrombaka maka azy akeriny, propagandiny zany. Fa noho ny fahalalan'ny olona ny soratra masina dia diso hevitra ny olona milaza hoe aza miresaresaka politika zany raha gaty atao amin'ny ampiangonana fa tsisy lala zany ato kaza manao propaganda ary ianao. Fa raha te hiditra amin'ny fanjakana lanitra ianao dia tsy maintsy manao inona ianao zany? Manao propagandy. Fa iza ny présidente inao lanina amin'izany? Jesosy Kristy. Donc ny mpitory filazantsara rehetra izany, na izy na iza ka mitory an'i Kristy dia manao inona izy zany? Manao propagandy aniza i Kristy, satria ho atao inona ny Kristy rehefa avy eo? Ho apetraka ho mpanjaka. Dia mba mizara dia ny etỳ tany. Hozy izy Kristy hoe etỳ tany tahaka ny aiza? Tahaka ny any an-danitra. Fa io fanjakana io zany tsy azo raha tsy alaina ninona? Alaina ankeriny. Miala tsy hevitro zany attention ray aman-dreny Julien tsy hevitro zany fa hevitro ninona zany? Soratra masina zany. So dia diso hevitsika ka tsy malala ny soratra masina. Alaina ankeriny ny fanjakana lanitra. Dia mandeha daholo ny mpitory ninona zany? Mpitory ny filazantsara manao propagandy. Satria misy kandida roa eo. Roa ihany ny kandida. Ny ray devoly sy satana. Ny ray Kristy sy ny fanahy masina. Reo ny kandida. Dia manana vahoaka koa ve devoly sy satana manao propaganda sa tsy manana? Manana izy. Inona ny propaganda ny devoly satana? Ataovy izay tsy alalan'ny olona ny soratra masina, amin'izay izy mba mora diso hevitra. Ataovy izay tsy alalany dia manao propaganda izy. Tonga dia ndeha tabataba ho any koa fa mpaminany santoko ilay pasteur Mahiololiny fa mbola tsy tanteraka tamin'ny 2013. Tabataba ho any koa. Zany ny devoly zany. Propagandy. Iza moa mitondra fanjakana amin'izao fotoana zao? Amin'ity planeta tany ity. Devoly sy satana anie zao no mifehy antsika. Izy no mitondra fanjakana amin'izao fotoana zao. Fa Kristy efa mitondra zany mbola tsy mitondra. Izy mbola izy. Mbola any an-danitra izy. Fa zao ilay alaina keriny zany ny heviny dia ity. Alaina kery eny ampelantanan'ny devoly ny fanjakana. Dia omenan'iza? Omenan'i Kristy. Ka i devoly mbola mpitondra fanjakana eran'izao tontolo zao io. Dia ho alaina keriny aiza? Eny ampelantanany io fanjakana io. Ka omenan'i Kristy. Raha tsy mino an'izany nareo aza mitehaka. Ka raha omenan'i Kristy ary io zany dia andao ary. Ataontsika hanao propagandy. Ka raha hanao propagandy tsika, dia hitanareo fa rehefa manao propagandy misy fizarana t-shirt, misy fizarana kaskety, misy fizarana fitafiana, misy fizarana fitafiana ao. Azona manao propagandy. Efa tezitra sady ny devoly ataoko avy ny orana amin'izay rehetra tsy mahinao an'izany propaganda ny Kristy zany fotrany anahirana ity. Hita eto koa aloha zany. Iza koa ny aharitra amin'ity orana ity fa ny hira rehefa manao hoe na iororo aza ny kotroka, na irotsaka aza ny orana, eny fanatenako, eny propagandy ataoko, Kristy lasa président,
Sivy aleloha mafy be zany raha zay. Rehefa manao propagande ny mpanao propagande rehetrarehetra dia mizara t-shirt, mizara fitafiana zany. Dia samy manana ny lokony hoe zao ny lokony anay, zao ny anay, zao ny anay. Fa Satana manana ny vahoakany manao ny propagandany. Fa Kristy koa manana ny vahoakany manao ninonany koa zany propagandany. Dia nafarany isafidy amin'izay ny vahoaka amin'ny farany. Iza no fidinao? Barabasy sa Kristy? Tsy maintsy misafidy a. Barabasy sa Kristy? Barabasy jiolahy, mpangalatra, mpamono olona, mpanao kolikoly, mpanorana raim-pirenena tsokotsoko, sy ny sisa. Sa Kristy, tsy mpangalatra, tsy mpamono olona, tsy mpanao kolikoly, no fidiny vahoaka. Samy manao propagande amin'izay ny andaniny sy ny ankilany. Samy manao propagande. Ary misy vahoaka fidiny ao. Ka aleo ny dirany amin'ilay fitafiana tsika. Dia aleo aloha jerevantsika vetivety tato Matio 2:3-7. Zany hoe tany amin'ny andron'ny zanak'Israely zany dia efa nisy vahoaka nanao propagande, zany fanjakan'ny lanitra zany. Ary amin'izao andro misy atsika zao koa dia mbola misy vahoaka manao propagande ny fanjakan'ny lanitra amin'izao fotoana zao. Matio 2:2-7. Ary noho zany dia lazaiko aminareo hoe esorina aminareo ny fanjakan'Andriamanitra ka omena izay firenena mahavokatra ny voany. Esorina aminareo ny fanjakan'Andriamanitra ka omena ny firenena mahavokatra ny voany. Ny fanjakan'ny lanitra esorina aminareo. Iza moa ny firenena resan'ny Jesosy tamin'izany? Babilôna ve sa ny Siriana sa ny Egyptiana? Sa firenena iza ny resahana amin'izany? Hoe esorina aminareo ny andraikitra rehetra momba ny fanjakan'Andriamanitra ka omena izay firenena mahavokatra ny voany. Izany hoe ny firenena Israely, ny jiosy, ny jodaisma zany, ny hebreo, ireo firenena reo, jiosy sy ny Israely, dia izy no nirahan'Andriamanitra hanao propagande, hanomana ny olona any amin'ny fanjaka lanitra. Vitany reto vahoaka reto ve zany? Propagande nasaina nataony zany sa tsy vitany? Dia Jesosy ny namaly an'izay fanontaniana zay hoe satria tsy vitanareo ny mission nampanaovinareo, ny propagande ampanaovinareo mba hampandaninana ho président dia dikan'izany miala tsiny aminareo fa asorina aminareo firenena jiosy, Israely na hebreo etsonanareo, alana aminareo zany fanjakan'ny lanitra izany ka omena ny firenena zay aninona zay mahavokatra azy. Na firenena frantsay io, na amerikanina io, na malagasy io, na rosianina io, na zay mahavita azy ka mahavita an'izany propagande zany dia omena azy. Fa ny anareo jiosy, hebreo, Israely, Jesosy no miteny le candidat mihitsy no miteny asorina aminareo ny fanjakan'ny inona ozy izy? Fanjakan'ny lanitra. Dia zay nge momba tonga n'ilay fivavahana jiosy amin'izao fotoana zao mba miezaka mamely mafy amin'izay izy hoe sao dia mba misy inona ihany zany, sao dia mba misy famindram-po ihany ka mba omena antsika ihany. Ka ny Jesosy efa déclaration efa mivoaka ny grosy ny didim-pitsarana, esorina aminareo ninona? Fanjakana. Dikan'izany raha miverina any amin'ny fivavahana jiosy ianao zany na hebreo dia miverina any amin'ilay firenena efa nasorina tamin'ny fanjakana inona? Fanjakan'ny lanitra. Fa omena firenena hafa. Dia zao zany tsika zao miezakaezaka koa tsika manao ny propagande. Fa raha tsy mahavita koa tsika dia atao inona koa ny fanjakan'ny lanitra? Esorina aminao koa. Ny menan'ny kristianina zany zao ny fitorinana inona? Filazantsara, propagande momba ny Kristy, kristianina ny mena azy. Fa zao reo kristianina ny mena azy reo hitorin'ny filazantsara, lasa firenena ray koa zany reo. Sa fe zany roa zany sisa le firenena. Ny firenena anankiray voalohany dia ny firenena jiosy, hebreo, izay
tsy nahavita ny asa nampanaovina azy dia nomena ny firenena hafa hamokatra azy. Tsika indray le firenena andeha anatotosany zany indray zany zao. Amen. Dia zao mba tsy hitovizanao amin'ireo satria miezaka anao ihany ireo firenena hafa ireo firenena jiosy na hebreo ireo, na koa Satana sy ny ekipany koa dia anao propagandany mafy dia mafy, dia mba hampiavaka samy menany fitafiana amin'izay. Dia inona ny fitafiana izay nomenan'ireto olona reto? Mateo 2:20 ny andinin'ny 1:10 ka hatramin'ny 7:10. Ary noho nefa niditra ny mpanjaka izany mpihinana, dia nahita lehilahy anankiray izay tsy ny akanjo fitondra tamin'ny fampakaram-bady. Dia hoy izy taminy, ry Sakaiza, ao ny nidiranao eto nefa ianao tsy miakanjo ny akanjo fitondra amin'ny fampakaram-bady. Dia asiana izy. Dia hoy ny mpanjaka tamin'ny mpanompony, avatoriny tongony ny aman-tanany ary ho any amin'ny maizina ny velana izy. Ano nisy fitomanina sy ny fikitro anify, fa maro no antsoina nefa vitsy no ho fidiana. Omena fitafiana zany ny olona. T-shirt anaovan'ny olona, sorta dia ty. Ny ambany zany sorta, fa ny ambony inona? Ty. Inona ny lokon'ny ty? T-shirt. Dia mbeny olona nga t-shirt rapace. T-shirt. C'est pas t-shirt, fa t-shirt. Là, t-shirt. T-shirt. Ah, t-shirt. Omena akanjo. Fa lera namana ty tsy nanao ny akanjo. Noentina tany amin'ny propagandy. Tonga ny président jery azy. Ary aloha ty balilina tsy manao akanjo. Nefa ny olona manao inona daholo? Manao akanjo. Inona ny antony nanaovana akanjo? Verenantsika le vaky tenitsika tao amin'ny Mateo 7:10 tao. Mateo 7:10 le perikôpa antsika ny 7:20 ka hatramin'ny 7:20. Mateo 7:10 andininy 7:20 ka hatramin'ny 7:20. Inona ny antony nanaovana le akanjo zany? Ozy izy ny Jesosy mamaly an'izay fanontaniana zay. Andininy 7:20. Ary koa ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka no harato tarihana izay nalatsaka tao amin'ny ranomasina ka navorony samy hafa karazany rehetra. Ary rehefa feno izany dia notarihina ho eny an-tanety, dia niperaka ny olona ka ny fantana ny tsara ataony ao akarona fa ny ratsy nariny. Dia tahaka izany no atao amin'ny fataperan'izao tontolo izao. Hivoaka ny anjely ka hanavaka ny ratsy fanahy hisaraka amin'ny marina, dia tsipany fandoroana lehibe mirehitra afo ny ratsy fanahy zany. Izany hoe ny anaovana le fitafiana zany dia mba hanavahana, avahana ny tena mpanao propagandany Kristy sy ny miaramilan'ny Kristy, ary avahana ny tsy azy. Dia nilazainy ato hoe tahaka ny arato tarihana ihany io, dia rehefa mahazo ny arato tarihana avy any anaty ranomasina na avy any anatin'ny farihy na ny dobo, dia misy tsara ao, misy ratsy ao, misy trondro ao, misy kraby ao, misy foza ao, misy foza tsy misy hoe foza herika fa foza inona ozy, misy foza orana. Ina mampimena roa an'izany? Misy orana ao, misy foza, misy kraby, misy amalina, dia avahana ny misy kirany sy ny tsy misy kirany. Avahana daholo zany rehetrarehetra izany. Dia ny tsara tazonina fa ny ratsy atao inona? Ary avahana zany. Ny antony nanaovana le fitafiana zany dia mba hampiavaka. Ary io fanavahana io efa tany amin'ny andron'ny zanak'Israely koa io nefa nisy. Tany amin'ny andron'ny jiosy koa io nefa misy. Efa fomba n'Andriamanitra mihitsy zany manavaka ny olona. Ny olony amin'ny olona tsy azy. Raha mijeritsika amin'ny Levitikos 20, andininy 5:20 sy 9:20. Levitikos 20, andininy 5:20 sy 9:20. Efa fomba n'Andriamanitra hatramin'izay zany manavaka ny azy.
ny vahoakany. Levitikos toko faharoapolo andiny dimy amby roapolo ka hatramin'ny enina amby roapolo. Zao ny voasoratra. Ary avao ny biby madio sy ny maloto, ary ny vorona maloto sy madio, ary aza mametaveta ny fanahinareo amin'ny biby, na amin'ny vorona, na amin'izay rehetra mandady, na mikisaka amin'ny tany, zay navahako ka nilazaiko taminareo fa maloto. Zany hoe raha manavaka zany Andriamanitra hatrany amin'ny biby zany dia efa avahany hoe tia ny maloto, tia ny inona, ny madio. Fa eo amin'ny vahoaka koa dia nilazainy andininy enina amby roapolo. Ary eo ka ho masina ho ahy ianareo, satria masina aho Jehova, ary efa navahako tamin'ny firenena samihafa ianareo mba ho ahy. Efa navahako tamin'ny firenena samihafa ianareo mba ho ahy. Zany hoe ny Jiosy, ny Israely, ny Hebreo zany tamin'izany andro zany dia navahan'Andriamanitra tamin'ny firenena hafa. Ka ny marika famantarana mampiavaka azy ireo amin'ny firenena hafa dia ty: ianareo zay lazaiko fa vahoakako sy fireneko manao propagande ahy io, ry Israely, ry Jiosy, ry Hebreo. Mba hampiavaka anareo any amin'ny firenena hafa dia zao: avao ny biby maloto sy ny madio, zay nilazaiko taminareo hoe tia ny madio, tia ny maloto. Jehova zany mamaritra ny definition zany hoe tia ny madio dia tia ny maloto. Dia io zany mampiavaka ny Israely sy ny Jiosy tamin'ny androny. Fa ny firenena hafa dia tsy manavaka maloto sy ny madio zany, fa dia madio avokoa ny zavatra rehetra. Madio avokoa ny zavatra rehetra. Ina moa zany zavatra zany? Ravin-tsapain io zao dia efa zavatra, ravin-kininina io zao dia efa zavatra, ravim-pibasy koa dia efa zavatra, ravim-paiso dia efa zavatra, anana manitsambo, anamamy, anamirebaka, anatsonga, ny anana rehetrarehetra, ny voandro, avy any mandrakandrina. Tena zavatra daholo zany. Ny omby, ny ondry, ny kisoa, ny alika, ny bitro, ny gisa, ny gana, vorontsiloza, ny akoho borbonezy sy ny akoho lafataka, ary ny akoho poulet de chair dia inona daholo zany? Zavatra. Dia avao izy Jehova, mantsy ny Jiosy sy ny Israely. Fa io no mampiavaka anareo amin'ny firenena hafa. Fa ny firenena hafa manavaka zany sa tsy manavaka? Izy tsy miraharaha zany izy. Eny Kisoa sy Amalina, tsy atorana loi martial, mampivezivezy amin'ny alina miaraka amin'ny polisy martial. Tsy atahorana loi martial. Tsy misy an'izany hoe any fa dia madio avokoa ny zavatra rehetrarehetra. Nisy adevitra ndio mpandeha tany amin'ny radio anankiray tary Miarinarivo tamin'izay. Dia nisy pasteur anankiray, pasteur tsy tadidiko, pentecôtiste angamba zay hoe anao fasafasy aminazy. Dia adevitra zany amin'ilay hoe madio avokoa ny zavatra rehetra. Dia hoe nareo apokalypsy tsy mihinana kisoa, tsy mihinana an'izao, matsiry ny tsoaninareo, matatoka anareo fa tsy ambany lalàna zao fa ambany fahasoavana. Fa aza fitapitanareo ny olona. Zaho izy dia mihinana kisoa tsara mihitsy aho. Fa efa nidiovin'Andriamanitra ireny. Toy izay mantsy anazy, mila zary ianao biby manatongotra efatra, karazany 10 madio, azo hohanina. Biby manatongotra efatra, karazany 10 madio, azo hohanina. Teneno eto amiko eto tonga dia izy kisoa, tonga dia kisoa ny voalohany. Zany hoe tena kisoa zany mahazo larana voalohany, premier. Kisoa, ray zay ho inona koa manaraka? Omby, 2 zay. Manaraka ondry, 3 zay. Inona koa manaraka? Vorontsiloza, 5 zay, 4 zay. Inona koa manaraka? Amalina, 5 zay. Inona koa manaraka? Kraby, 9 zay. Inona koa manaraka? Foza, foza inona hoa? Fozy dia efa foza dia efa izy koa, 7 zay. Inona koa manaraka? Zany e, izy daholo e. Ozy izy. Toy izay mantsy anazy. Toy izy koa le anoteneninao. Inona ozy izy? Alika. Ionge ozy izy rehefa tsisy hohanina ianao mihinana ihany ianao hoe fa matonga ianao mbola tsy mihinana azy, mbola misy ny hohaniny.
de zay ianao zany afaka mihinana alika zany ianao paster, tena ianao to amin'ny radio eto mihitsy, ianao zany afaka mihinana ao satria fa madio avokoa ny biby rehetra. Ozy izy baiboly hoe raha misy milaza aminao hoe alika io de aza mihinana fa raha noho ny fieritreretana hoe tsisy mahalala hoe alika io de azonao hohanina ihany. Ao amin'ny radio izy miteny an'izany a. De hoe zay mantsinjareo de mampahery anareo fiangonana ny pastera zany a, fa dia rehefa tsisy eritreritra manenjika dia minana alika. Fa efa madio avokoa n'inona zavatra rehetra. Ka antsika tsy hiady hevitra any amin'izany fa ny tiantsika resahana dia ny amin'ny hoe avao ozy izy Jehova tamin'ny zanak'Israely a, fa ianareo ny firenena manompo azy sy mivavaka amiko, fa ny firenena hafa tsy manavaka madio sy n'inona maloto. Dia ianareo kosa aoka ho masina satria masina ozy izy Jehova ka aza lotoina amin'izany ny ianareo. Dia efa hatrany zany dia efa fomba an'Andriamanitra ny manavaka ny vahoakany sy ny firenena hafa. Dia ohatran'izay koa hoe ato mba hampiavaka ny vahoakan'Andriamanitra koa zany na tonga tamin'ny andron'ny Kristy dia nasainy nanao fitafiana koa ny vahoakan'Andriamanitra mba hampiavaka azy. Zany koa nge ny atony mampatonga antsika manao fitafiana koa. Talohantsika dia mifangaro tao daholo ny akoho sy ny vorona. Fitafiana zany dia samy manao zay tiana atao rehetra tany daholo. Fa zao lasa nahazo fitafiana maninona miavaka. Mena fitafiana miavaka koa ianao zany. Dia dikan'izay raha mena fitafiana miavaka ianao dia tokony hifanaraka amin'izay koa satria hoe avao ny maloto sy ny madio, ny tsara sy ny ratsy. Dia ianao manao fitafiana miavaka kokoa zany tokony mahay manavaka an'izay koa. Fa tsy hoe ny fitafiana no miavaka fa ny toetraina sy ny fo dia mbola ninona ihany, ny maloto ihany, ny ratsy ihany ny ianao fa tsy ny madio. Dia ny mena fitafiana itsika hanao an'lisy. Dia satria tsy navita ny zanak'Israely na dia efa navahan'Andriamanitra ary, tsy navita nanao ny propagandany. Dia ozy izy hoe omena ny firenena hafa inona ozy izy mahavokatra azy indray izany satria efa tsy navita ianareo. Dia dikan'izay omena fitafiana tsika iverenantsika lay mba hampiavaka atsika zany lay Matio toko 2:20 tao. Omena fitafiana ny olona rehetrarehetra zay ho asaina hiditra mifampakaram-bady. Satria nahoana izy mena fitafiana, vita ny asa, vita ny propagandy, mivoaka ny resultat, lany Kristy ho mpanjakan'ny mpanjaka. Lany izy zany a. Dia hanao fanasana lehibe izy. Ka rehefa asaina amin'izay zany a, ny vahoaka rehetrarehetra zay nanao ny toriny fanjakan'ny lanitra, nampiely ny fanjakan'ny lanitra, ny safidy an'i Kristy ho kandidany ho président, dia misy fanasana. Ary rehefa misy ny fanasana dia tsy maintsy manao inona ianao zany? Manao akanjo fa tsy samy mitondra ny azy. Fa rehefa vakina le teo dia nisy anankiray tsy nitondra n'ilay akanjo fitondra tamin'ilay fampakaram-bady, nefa izy nahazo inona? Fanasana. Nefa ny baiboly dia mametraka tsara atao amin'ny Apokalipsy 7:20 nefa vakitsika vetivety. Apokalipsy 7:20 dia ny fahenina. Dia narefeo tahaka ny voaka betsaka aho sy tahaka ny firondrony rano be ary tahaka ny fikotroko ny korokorana mafy nanao hoe Alleluia! Ataovy mafy. Fa ny tompo-Andriamanitsika dia nitsotoa no mpanjaka. Efa namoaka ny voka-pifidianana zany ny ACC. Iza no mpanjaka? Ny tompo Andriamanitsika dia ny tsotoa. Iza io zany? Kristy no mpanjaka. Voaka ny fanambaran'ny ACC, voka-pifidianana. Tsisy alabato amin'izany. Tsisy bulletin précoce. Fa tena fifidianana maninona? Madio, mangarahara, ekeny rehetra. Eny zany ty perikopy ty zany. Tena grave be ty. Halleluia! Fa ny tompo-Andriamanitsika dia nitsotono mpanjaka. Aoka tsika hifaly sy ho ravoravoka ame voninahitra azy. Fa tonga fampakaram-badiny zanak'ondry ka efa niomana ninona? Ny vadiny. Ary nasaina ny tafo rongony fotsy madinika sy madio ny mangatsakatsaka izy. Fa izany rangony, izany rongony fotsy madinika izany dia asa marina ataon'ny olona masina. Ary hoy koa izy tamiko, soraty sambara zay natsoina amin'ny fanasana amin'ny fampakaram-badiny zanak'ondry. Fa hoy izy tamiko ireo dia teny marina n'Andriamanitra. Izy fanasana zany amin'ny fampakaram-badiny inona?
ny zanak'ondry fa sambatra zay olona nasaina tonga ao, sambatra zay olona nazo invitation ho avy amin'io fanasana amin'ny fampakaram-bady io. Fa tsy ny rehetrarehetra zany no nazo fanasana, fa misy mahazo fanasana. Ka rehefa tonga ny fanasana, ny olona saina rehetrarehetra dia omena inona zany? Omena mena fitafiana. Mena fitafiana ny olona nasaina rehetrarehetra. Fa sainginy zao, tao fampakaram-bady tao, nisy anankiray nahazo fanasana, fa tsy nanana inona? Tsy nanana fitafiana. Nisy anankiray nahazo fanasana, fa tsy nanana fitafiana. Dia hoy izy le président, niavaka be izy tao tsinona. Tsika aloha zany amin'izao dia tsy maninona e. Na tsy hanao fotsy manga ary ianao dia miavaka vahany foana ianao. Fa za mbola tsy hanao hoe ory sakaiza, inona no ataonao eto nefa ianao tsy manao fotsy manga. Dia ianao viteny hoe tinga manga ihany paster fa manga esy ty e. Ary ny lahy inona? Ny anahy manga Zanzibar. Foana ny Zanzibar, dadanay pakany amin'ny bara foana izy dia izay mahatonga anahy meno manga Zanzibar. Odoy. Tsy maintsy manao fitafiana. Dia anareo tsy manao fitafiana reo rehefa sabata ho aho. Za tsy manozona. Fa sao dia tonga ny fotoana ka. Raha sanatria ka tsisy malala nge ny andro sy rapitsy ho faty ianao. Fa reny fa maty ianao. Dia miandry ny fiavinisa Kristy. Niresaka tamiko tao zao olona hoe tsy maro taratara kely zareo fa nisy mpiara-mivavaka voadona amin'ny bisikleta. Andeha mivavaka akaty zany. Voadona n'inona hoa? Bisikleta. Aiza, fa tsy tôbila ve? Fa ngamo dia voatery tôbila foana pastera no mandony. Eve ny bisikleta koa mba mandony. Dia naratra, kaona nalanareo apokalipsy, manao fotsy manga izy ozy izy. Dia izay nijanonany zareo. Fa raha tsy nanao fotsy manga zany le voadona amin'ny bisikleta io, nijanona ve zareo tamin'ny tôbila sa tsy nijanona? Tsy nijanona izy. Fa satria fotsy manga nanaovana hitany voadona izy nitondra tôbila, nijanona ingany izy tonga dia noentiny tôbila. Nakany amin'ny hôpitaly ny tsabo-tena dia efa tonga eto moa izy zany sa mbola tsy tonga eto? Izy olona tao mbola tsy tonga. Mbola tsy tonga eto izy zany, fa mbola meny toritena any amin'ny hôpitaly ihany izy. Hoe so ihany afa nanao fotsy izy manga. Tsika ary na ny fiarabana manana ny fiarabana manokana. Sabatry Jehova. Fa misy olona tsy mahay manonona an'io. Ozy hoe sambatry Jehova. Jehova rehefa sambatra tamin'izayko zao filazaina vo sambatra izy. Sambatry Jehova, sambatra ozy izy. Izy tsy matonona sabatra. Sahalan'ny hoe atao badisa. Izy tsy mateny hoe batisa, fa badisa ozy izy. Za manao badisa anao amin'ny anaran'i Jesosy le paster. Toy le atao badisa. Manao inona? Manao badisa. Manao inona? Badisa. Tsy voatonony mihitsy hoe badisa, fa inona? Badisa. Ka aiza ary nandraisana an'ilay fitafiana? Mampiavaka anazy. Fitafiana izy io, raisina io. Akany Galatiana kely tsika vetivety. Galatiana 3:7. Ny misy ny lakile ny fitafiana io, aiza io no vidiana. Galatiana 3:7, andininy 7:20 ka hatramin'ny 7:20. Galatiana 3:7, andininy 7:20 ka hatramin'ny 7:20. Fa na iza nareo no natao batizo an'i Kristy dia mitafy an'i Kristy. Tsy misy tsony, na jiosy, na grika, na andevo, na tsy andevo, na lahy sy vavy, fa iray ihany ianareo rehetra ao amin'ny Kristy Jesosy. Fa raha ny Kristy ianareo dia taranak'i Abrahama sy mandova araka ny teny fikasana. Niza ianareo natao batemy na natao batisa tamin'ny anaran'ny Kristy dia nitafy an'iza Kristy. Ay zany io batemy io zany nandraisana an'ilay fitafiana. Androany zany misy olona vaovao andray inona zany paster? Andray fitafiana. Satria azo fanasana amin'ny fampakaram-bady n'inona izy? Ny zanak'ondry. Ka tsy maintsy mandray fitafiana. Fa ny raharaha dia izao, misy karazany roa io fitafiana io koa izany. Tamin'ny fanasana fampakaram-bady, nisy ilay zalahy anankiray nanao fitafiana izy. Fa tsy mitovy amin'ny olona rehetrarehetra. Zao ny dikan'izany. Mba vita batisa ihany koa zany ty zalahy ty, tahaka ny olona rehetrarehetra. Fa
fitafiana hafa no nanaovany fa tsy fitafiana izay hoentina mifampakaram-bady. Niza natao batiso amin'ny Kristy dia mitafy aniza mitafy any Kristy fa mbola tsindrinina izy ato amin'ny Romanina toko 5 Romanina toko 5 andininy 3 sy ny 4. Tsy Romanina toko 5 andininy 3 sy 4. Tsy fantatrareo va fa na izy asika no efa natao batiso amin'ny Kristy Jesosy dia natao batiso amin'ny fahafatesany. Koa niarana levina tamin'ny batisa ho amin'ny fahafatesana isika mba ho tahaka nananganana ny Kristy tamin'ny maty tamin'ny voninahitry ny ray no andehanantsika amin'ny fiaina vaovao. Zany hoe niza natao batiso amin'ny Kristy dia miara-maty amin'ny Kristy dia tsy maintsy fantatrao zany ny andro nahafatesan'ny Kristy satria zay mihitsy atao batisany ho inona hovonjena, zay mihitsy atao batemy no hovonjena. Niza atao batemy eo amin'ny Kristy dia miara-maty amin'ny Kristy. Fanontaniana mipetraka andro inona ary nahafatesan'ny Kristy. Niza atao batemy atao batisa amin'ny Kristy dia miara-milevina amin'ny Kristy amin'ny fahafatesana. Firy andro sy firy alina Kristy nilevina tao am-pasana. Mba tahaka nananganana ny Kristy tamin'ny maty no andehanantsika amin'ny fiainam-baovao. Andro inona nitsanganan'ny Kristy tamin'ny maty satria izay no andehanana amin'ny fiainam-baovao. Dia dikan'izay zany niza atao batiso amin'ny Kristy dia mitafy amin'ny Kristy ka fitafian'ny Kristy io tsy maintsy fantatrao ny didin'akanjony, ny lokon'akanjony tsy maintsy fantatrao. Fandrao dia tahaka n'ilay zalahy atsika niatrika ny fampakaram-bady nefa tsy nitondra ny akanjo fitondra amin'inona fampakaram-bady. Tsy maintsy fantatrao zany didin'akanjony hoe tamin'ny andro fahafiry no nahafatesan'ny Kristy ny metraziny io 3 metatra sy tapany ve sa 9 metatra. Zany hoe atsasaky ny herinandro zany 3 metatra sy tapany. Ny andro fahenina zany 9 metatra 3 metatra sy tapany sa 9 metatra sy tapany ny didin'akanjo anaovanao. Milevinao pasana 3 andro sy 3 alina dia metarina koa ny haben'ny tratranao 3 ve 30 centimetra ve ny haben'ny kokombranao sa 30 centimetra ny amponga be danitra anao. Fanontaniana miperaka daholo zany ka mifanaraka sa tsy mifanaraka lahatrany amin'ny didin'akanjo zany satria hoe maninona etra sakaizanao nefa tsy mitondra ny akanjo fitondra fampakaram-bady sy ny tafy fa jereo fa na izany fitafiana izany koa aza dia efa nanomboka tany amin'ny andron'ny Genesisy. Nanomboka tany amin'ny andron'ny Genesisy vao ny foroniny Adamaseva dia efa nomen'Andriamanitra fitafiana, ny voninahitr'Andriamanitra ny fitafiana natao tao. Fa rehefa nanota izy dia naka fitafiana hafa indray zareo ravinaviavy. Naka fitafiana ravinaviavy nanam-penana ny takokenatra rehetra. Dia tonga Andriamanitra hoe aiza nareo mivady? Zay miafina. Fa maninonareo miafina? Zay miboridana. Fanganinareo nivoaka tao Edena ka efa iverinao Edena zay zao. Iverinao Edena zay zao. Kiny tena vanareo ty fitafiana ity Edena ravikazo natapin'ny izy mivady azy. Toy Jehova asory ny ravikazo iny fa tsy izy iny, fitafiana tsy izy iny fa nimena ody biby. Andriamanitra mihitsy ny nanjaitra le akanjo ody biby fa tsy mba mpanjaitra teto ambony tany dia nimena azy mivady. Fa maninona moa ny ody biby nimena azy solon'le akanjo ny raviavy. Io ihany zany le hoe ry sakaiza manao inona eto anao nefa tsy mitondra fitafiana tena izy. Dikany hoe ody biby dia ity le ravikazo nanaovana izy mivady satria izy nanota dia tsisy raha latsaka avy amin'ny ravikazo iny ka tsisy famelan-keloka ho azony izy mivady amin'ny fahotana zay nataony. Fa mba azahoany famelan-keloka dia tsy maintsy namono biby anankiray Andriamanitra tandindon'ny Kristy, ilay zanak'ondro ny vonoana io nalatsaka ny rany dia zay vao nalainy ny fitafiana iny natafy teo amin'izy mivady. Dia tsy maty tamin'ny andro izay ninanany an'ilay voankazo voarara Adamaseva. Dia antanina ny olona ina moa voankazo voarara no haniny io dia izy ny olona tsy te asa aloha poma io izy
paoma avy any Ambohimandroso any io. De paoma inona? Golden sa paoma vary masaka sa paoma ina? De pomety fotsiny io fa de tsy hainenina io fa pomety io e. Tsy maintsy nosoloana le akanjo de nosoloana ody biby mba azahoany famelan-kelo. De inona moa vonoina ny biby tandridin'i Kristy maty. De rehefa maty ny biby de atao inona? De nalevony. De iny zany ny sarin'le hoe biby novonoina tamin'ny andron'ny Adama sy Eva. Teo nisy biby voalohany novonoina tamin'ny Adama sy Eva nanota, nasolo ny fitafiana, ravikazo. De eo zany ny tena mila koa mahalala ny soratra masina mba tsy ho diso hevitra ianao. Hoe za natao batemy, za fa vita batemy, ka fitafiana izy ary ny raisinao. Le niara-maty tamin'i Kristy, le niara-nilevina, niara-nitsangana ve? Sa fitafiana manao ahoana? Fa rehefa tonga ny fampakarana fanasana fampakaram-bady, ho avy président Jesus Christ Yahoshua amin'ny teny Hebreo, Jesus Christ amin'ny teny anglisy, Jesus Kristy amin'ny protestanta, Jésus Kristy amin'ny katolika, amin'ny apokalipsy dia Jesosy Jésus Kristy miaraka izy daholy. Ijery anao hoe manao fitafidy anao sa tsy? Sa tsy manao. Rehefa tonga ao hafa ny fitafianao. Resaka aiza? Manao ineto anao nefa tsy tondra ny akanjo fitondra fampakara mbady. De tahaka izay ozy izy ny fanjakan'ny lanitra. Tahaka ny mpanarato anankiray manarato tarihana ka rehefa tonga de avahany tsara sy ninona ny ratsy. De tsika zany na tiatsika na tsy tiatsika. Tsisy afaka hiteny hoe tsy misy an'izany tsony raha aza faravakavana zany fa zao koa misy faravakavam-bolokoditra tsony aho. Tsisy an'izany. Fa ny finoko ihany ny amonjena anahy. Tena marina zay. Ny finoana ny amonjena anao fotsy de sa zay mino de atao inona? Androany zany paster anao inona? Satria misy olona maninona ato? Misy olona mino ato. Fa mety misy tsy mino koa ato. Attention mon ami. Zay tsy atao zany de tsy mino. Dozy nareo k'izay fa nataoko atao inona ndraiky koa. Eny mba mampiresaka fotsiny ene zany. Fa zay mino de atao inona? Batista, andra inona zany? Fitafiana. Ka tokony jerevana tsara. So de fitafiana ravina aviavy ianao. Fa i Adama sy Eva nanao ravina aviavy. Fa rehefa tonga Andriamanitra hoe inona ny tafianareo iny? Soloa iny. De nandavy Adama sy Eva sa nanaiky? Nanaiky izy. Satria tsy te ho faty izy. De zany ny antony tiavatra omena antsika teny. Fanjakan'ny lanitra. Misy vahoaka manao propagandy ao. Ny fanjakan'ny lanitra. Politika zany. Politika an'Andriamanitra. Politika ny fanjakan'ny inona? Lanitra. Fa fanjakan'ny lanitra io alaina amin'inona ozy izy? Alaina keriny. Roa ny kandida. Satana sy Kristy. Misy mpanao propagandany Satana mba halan'ny kandidany. Ary misy propagandany Kristy mba halan'ny ny kandidany de Kristy zany. Fa na izany na tsy zany aza de zay tsy mahavita ny asany de asorona aminy ny fanjakan'Andriamanitra. Ny jiosy, jotaisme, ny hebreo de hoy izy Kristy hoe esorona aminareo ny fanjaka n'Andriamanitra satria tsy nahavita ianareo fa omena ny firenena hafa zay avita azy. De tandremo ary fa so de tsy havita koa tsika fa tsy koa ny rahana itorony filazantsara anao propagandany Kristy mba andraisan'ny fanjakana ety tany ka hatrany an-danitra. De omena inona zany ny nasaina fampakaram-bady? Omena fita fa sambatra sy masina zay manana anjara amin'izany fampakarana fanasana ny fampakarana inona ozy izy? Fampakaram-bady ny zanak'ondry. Ny rary koa itsika mianakavy reto de mba ho tonga amin'izany fanasana ny fampakaram-bady ny zanak'ondry zany daholo. Ho azy ane ny voninahitra mandrakizay. Amen. Dahora tsangantsika ivavaka amarana amin'ny fotoana. Alohan'ny ivavahana de ty misy hafatra kely amin'tinantsika an'izay rehetrarehetra izay. Matio toko 7:10, ny 10:10 ka hatramin'ny 7:10. Matio toko 7:10, ny 10:10 ka hatramin'ny 7:10 amarana antsika azy. Ary tena natona ny mpianana ka nanao taminy hoe nahoana ny fanoharana no itenenanao aminy.
ary namaly izy ka nanao taminy hoe satria ianareo no navela halala ny zava-miafina ny amin'ny fanjakany lanitra fa ireny kosa tsy mba nahavela halala izany fa zay manana no omena kanana be dehibe izy fa zay tsy manana kosa na zay nanana azy dia sorona aminy ary noho izany dia fanoharana no hitenenako aminy satria mijery izy fa tsy mahita mandre izy fa tsy miaino na mahalala dia tanteraka ny amin'ny faminan'ny Isaia manao hoe andre mandrakariva ihany ianareo fa tsy ahafantatra hijery mandrakariva ihany ianareo fa tsy ahita fa efa adala ny fony zao olo zao efa lanin-dalovana ny sofiny efa nakipy ny masony fa andrao hita ny masony ka alala ny fony dia hibebaka izy ka sitrana azy Isaia 4:5-7 sambatra ny masonareo fa mahita ary ny sofinareo fa mandre fa lazaiko aminareo marina tokoa fa maro ny mpaminany sy ny olona marina naniry ny olona marina naniry ahita zay hitanareo nefa tsy mba nahita ary naniry andre zay renareo nefa tsy mba nandre ka noho izany dia hoy ny soratra masina hoe tanteraka ny lazain'ny Isaia mpaminany hoe andre mandrakariva ihany ianareo fa tsy hafantatra jery mandrakariva ihany ianareo fa tsy ahita dia ataovy adala ny fony ty firenena ty reto olona lalin-dalovana reto ataovy lalin-dalovana ny sofiny akipy ny masony fa andrao raha mahita izy andre ny sofiny alala ny fony dia hibebaka izy ka sitrana azy izany hoe tsika rehetrarehetra zay nandre an'izany hafatra zany zany dia manana tombony satria hoy Jesosy ny 19 sambatra ny masonareo fa mahita ary ny sofinareo fa mandre fa lazaiko aminareo marina tokoa fa maro ny mpaminany sy ny olona marina naniry ahita zay hitanareo nefa tsy mba nahita naniry andre zay renareo nefa tsy mba nandre tsika zay meno na ato amin'ny radio na ito amin'ny televizion na amin'ny FB sambatsika satria maro ny olona mba te halala te andre sy ahita izany fa tsy mba nahita sady tsy nandre fa itsika kosa nandre raha mino nareo fo tonga amin'ny fahasambarana satria nahita sy nandre dia ataovy mafy ny tehaka raha mino an'izany rehefa tsy mino dia azo amin'ny tehako ampina moa azoko atao dia tsika hivavaka ary isaoran'Andriamanitra hivavaka ary tsika Andriamanitra ray eo misotranao zay ny amin'ny hafatra zay nomenao nay androany fa ny fanjakan'ny lanitra hoy ianao dia tahaka ny arenana fenina tokoa tany an-tsaha izay hitan'ny olona ka dia nafeniny ary noho ny hafaliany dia lasa nandeha izy nivarotra ny fananany rehetra ka nividy izany saha izany satria ny fananany rehetra dia tsy hafaperiny izany arenana fenina hitan'izany dia ny fanjakan'ny lanitra izany tokoa Andriamanitra mampatonga anay mividy izany saha zany ka raha manao fanatitra eto izay na fafolo-karena dia mividy ny dikan'izany satria nahita ny arena na fenina hoy ianao hoe ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny arato-tarihana izay nalatsaka tao amin'ny ranomasina ka navorony samy hafa karazany rehetra ary rehefa feno zany dia notarihana ho eny an-tanety dia nipetraka ny olona ka ny fanatina ny tsara ataony eo karona fa ny ratsy narihany dia tahaka izany no atao amin'ny ataperan'izao tontolo izao hivoaka ny anjelika hanavaka ny ratsy fa na hisaraka amin'ny marina dia atsipy any amin'ny fandoroana lehibe mirehetrafo ny ratsy fanahy any no isy ny fitomanina sy ny fikidroanify dia hoy Jesosy tamin'ny voaka tamin'izay ary apetraka amin'ny izao fiangonana mivavaka izao efa azonareo ve izany rehetra izany tsy misy mafimafy noho izany ve efa azonareo ve izany rehetrarehetra izany tao faran'izay mafy efa azonareo ve izany rehetrarehetra izany amin'ny anaran'i Jesosy azo ny fiangonana zany ny hafatra fa zay tsy manana ny akanjo tonga fampakaram-bady dia hosina rehefa ho avy Jesosy ka nitany azy na dia nahazo ny fanasana da io ary ny vaokanao sy ny firenenao mba havita ny hafatra rehefa tsy vitan'ny Jiosy sy ny Israely ny hafatra voamena ny firenena hafa dia omeonay firenena malagasy zany tompo mba anehoanay ny voninahitry ny anaranao hatramin'izao koa mandrakizay halleloia amen manasantsika ary mba hamonjy toerana zay ny hafatra ny androany isaorantsika Andriamanitra na vita somatsara azy manao veloma azy kokoa atsika manaraka eto amin'ny televizionna mba atsika ato tokantrano ato manaraka amin'ny radio sy ny FB amin'ny herin'ny notondro antsika mifankahita any arivony mamoano indray ny fotoanatsika
raha sitrapon'Andriamanitra fa ay amin'ny herin'ny toy izao any atsimotsimo any fa aleo tsy ho teneniko hoe aiza moa ny atsimo fa misy ny atsimo, misy ny avaratra, misy ny atsinanana, dia misy ny andrefana ka dia any asimo asinanana. Baibay daholo tsika amin'ny manaraka indray elo matomboka.